Manoloana ny ady atrehan'izao tontolo izao amin'ny valanaretina coronavirus dia namoaka sy nanao fanambarana ny Papa Raimasina isan'ny teboka navoditry ny Papa François tamin'izany. Ny tokony ametrahana vatsy iombonana ho an'ny rehetra ny andindininy izay fanambarana izay raha tsika anatin'ity fanadihadiana ity. Ametraka fidiram-bola resan'ny pirenena ho an'ireo tena mahantra. Io ny tena votoatin'ity fanambarana ataon'ny Papa François ny alahady lasa teo ity. Hevitra izay mipora ataon'ny Papa Raimasina manoloana izao ady atrehan'izao tontolo izao, manoloana coronavirus. Ankoatra ny fahafatesana moa Papana amin'izao fotoana, dia azo antoka fa itotonga ny toe-karena maneran-tany, satria amin'izao dia efa hita sy tsapa ny fahavoazana vahoaka tena sahirana. Nanaovan'ny Papa François antso tamin'izany ireo ralasy anabavy misehatra ao anatin'ny hetsi-bahoaka, ireo fikambanana mpanao asa soa mba hitodika kokoa amin'ireo sokajin'olona tena vomafy, toy ireo mpivarotra amoron-dalana na mandehandeha, ireo tantsapam-boly, ireo mpanao trano, mpanjaitra, ary ireo karazana asa mitovitovy amin'ireo. Voatsinjo manokana amin'ny maha-olona ka tsisy intsony ireo mpiasa tsy hanan-jo ary afaka hiotra amin'ny fiainana aorian'izao ady izao. Ho hiatrany ity fanambarany Papa Raimasina ity. Azo antoka fa tsy maintsy hisy fiovana goavana eto amin'izao tontolo izao. Antony tonga ny Papa hatrany am-piandohana anaitra ireo mpitondra resan'ny-pirenena mba nisy fanovana goavana aorian'ity valanaretina ity. Isan'ny sosokeviny tamin'izany tokony hanenana na hanafoanana ny trosan'ireo firenena mahantra. Mbola nanaovany antso indray tamin'ity fanambarana ity ireo mpitondra maneran-tany fa izy ireo mifototra tsy azo tsinotsinoavana amin'ity fiovana goavana ity. Etsy-ankilany dia nanambaro ho vonona ny andinika ny fomba nalefahana ny trosan'ireo firenena afrikanina i Chine. Manodidina dia $100 miliara ny trosa afrikanina ka tokony ho aloha amin'ity taona ity ny $4 miliara amin'izany. Anisan'ireo nampindram-bola be indrindra aty Afrika i Chine. Mitatra amin'ny vaoantsika Jerry Edouard sika sambola manana. Sarotra ny miatrika ny valanaretina Covid-19 na eo amin'ny sehatra ara-pahasalamana na indrindra koa eo amin'ny sehatra ara-toe-karena. Tsy vitsy ireo firenena afrikanina no efa nanao antso avy manoloana ny tokony hijerena endrika fanampiana ho an'ireo firenena marefo. Efa mahery ny $7 ireo voamarina fa mitondra ny tsimok'aretina coronavirus aty Afrika. Tsy mbola betsaka izany raha oharina amin'ireo mahery ny roa tapitrisa maneran-tany, saingy maro ireo tsy afaky ny hiatrika ity valanaretina ity aty amin'ny kontinanta afrikanina. Ilana volany ny fiatrehany izany aretina izany. Anisan'ireo namaly ny antso i Chine izay vonona ny handinika ny fomba nalefahana ny trosan'ireo firenena afrikanina araka ny fanambaran'ny ministry ny raharaham-bahiny sinoa Wang Yi tamin'ny fampitam-baovao. Heverina arak'izany fa hisy ny fampiatoana fandoavan'ireo firenena afrikanina trosa izay hodiniana aorian'ny fiaonan'ireo firenena mikambana ao anatin'ny G20 amin'ity herinandro ity. Manodidina ny $570 miliara ny trosan'ny Afrika ary $4 miliara eo no tokony ho voaloha amin'ity taona ity. Anisan'ireo mpampindram-bola lehibe indrindra aty Afrika i Chine. President Xi will also co-host a roundtable discussion. Mitoetrany kosa ny fampodian'ny fitondràna Frantsay ireo teratany mbola tavela eto Madagasikara. Taorian'ilay sidina manokana farany teo dia fantatra fa isidina manokana indray ny 24 aprily ho avy izao. Misy tsivana manokana efa napetraky ny fitondràna Frantsay amin'izany ka isan'ny voantso ny Air France amin'ny alalan'ny lisitra miainga avy amin'ny ambasady no lahara-pahamenana amin'ny sidina manokana io. Toy izao ny vaovao mahakasika izany entiny Sonia Andrinirina sy Doda Rajarinjato. Tamin'ny firaparan'ny volana martsa teo Ratsahivona no nandefa fiaramanidina manokana akireo teratany mbola tavela eto Madagasikara ary maniry hody any amin'ny fitondrana Frantsay. Manodidina ny 220 teo ireo teratany Frantsay nandao any Madagasikara tamin'izany. Amin'izao fotoana indray dia fantatra fa mbola mikiasa ampody ireo teratany ny fanjakana Frantsay. Amin'ny 20 aprily izao no daty vinavinaina iangan'ny fiaramanidina hitondra azy ireo. Misy sivana manokana napetraka nefa ny amin'izany araky ny hita ao am-pejy ny masoevo Frantsay eto amintsika. Voalohany amin'izany ny maha-teratany Frantsay na teratany Europiana nandalo nandritry ny fotoana voafetra teto Madagasikara na ilay visa de court séjour. Faharoa manarak'izay dia ireo izay vondron'olona marefo manoloana ny tsimok'aretina Covid-19 araky ny efa namarita ny tompona andraikitra ara-pahasalamana azy no ola ara-pahamehana. Isan'izany ireo zoky olona 70 taonany mihoatra, ireo olona taizana aretina na ihany koa manana olana amin'ny taovam-pisefoana sy ny maro hafa. Araky ny vaovao voaray ihany dia efa misy lisitra manokana miainga avy any amin'ny masoivo araky ireo sivana napetraka ireo, ka ireo olona mahafeno fepetra noho izany no ola ara-pahamehana ary ho antsoiny kompania Air France hamonjy ho sidina manokana io.
Marantsika ry pejim-baovao mahakasika ny ady amin'ny coronavirus ho any eto an-toerana ity filazana avy amin'ny Bank of Africa Madagascar ity izay nambara fa miara-mientana amin'ny firenena manontolo amin'izao vanim-potoana iadina amin'ny Covid-19 izao izy ireo ka ny fepetra anohanan'ny mpanjifa ao aminy izay miaina fahasairana vokatr'izao krizy ara-pahasalamana izao. Ny Bank of Africa Madagascar dia manasa ireo mpanjifa voakasika mivantana amin'izany ka maniry ny sitraka ireo fepetra manokana ireo mba ifandray avy hatrany amin'ny centre d'affaires na masovo mazatra azy ireo. Ny ekipan'ny Bank of Africa Madagascar rehetra dia efa mahafantatra sy mampiatra izany fepetra rehetra izany. Fa toy n'ilay raharaha mahakasika ny Arfine Rahelsoa mpanao gazety sady taleny famoahana avy eo anivon'ny gazety an-tsoratra ny Valosoa kosa no arantsika manaraka namoaka fanambarana ny raisana omaly ny lavitra ny mpanao gazety eto Madagasikara sy ireo fikambanany mpanao gazety ary ny firaisamonim-pirenena. Tsy mazava izy ireo ny fihetsika ty ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina atongavana miovaova hatrany ny zavatra lazain'ity departement ity manoloana ny raharaha Arfine mitondra ny dindiny izay fanambarana ataon'ny OGM izay amintsika isoany Andry Enerina sy Doda Rajarinjato. Apangainy ho lavitry ny mpanao gazety eto Madagasikara ho ambadiky ny fitoriana ny Arfine Rahelsoa ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina na ny MCC. Efa intelo zao ireo tompona andraikitra teo anivony ity ministera ity no niezaka nanatio tena ary namadibadidresaka manoloana izao raharaha izao ho ihany fanambarana ny raisana nataony ho lavitry ny mpanao gazety eto Madagasikara sy ny fikambanany mpanao gazety ary ny firaisamonim-pirenena. Voalaza ao anatin'ity fanambarana ny raisana ity fanavadiky ny MCC indray ho tsy misy idirany amin'ny maha-mpanao gazety azy ny eloka nenjana ny Arfine Rahelsoa. Mariana nefa fa teo foana ny filohan'ny ho lavitry ny mpanao gazety nandritry ny famotorana rehetra natao azy. Ankoatra io dia mbola nanamafy ny OGM fa mpanao gazety ara-dalàna ny Arfine. Tsy ekena ho ihany izy ireo ny fanambaniana ny fianakaviam-be iraisam-pirenena izay misahana manokana ny fiarovana ny zon'olombelona sy ny mpanao gazety izay ataony ity departementa iray ao anatin'ny gouvernementa ity. Nambara ny Braony ho lavitry ny mpanao gazety fa manaratsy ny fijeriny izao tontolo izao ny fitondram-panjakana manontolo ireny nataony ministeran'ny serasera ireny. No itsiny izy ireo ihany koa fa tsy nilainga tsara lahatra miverina matetika no ampizy fitonina. Niazaka ny hevitra ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina izay fa tsy mbola nisy namaly izy ireo. Andrasana noho izany ny valiteny izy ireo manoloana izany. Vaovao ny trangam-piarahamonina kosa no amaranantsika ny fiarahana anombony izany ny lozam-pifamoivoizana tetsy amin'ny lalana tsara saotra izay toerana isan'ny tranga lozam-pifamoivoizana matetika tao ao. Ambaran'ny tompon'andraikitra rehefa dia tokony resaka fepetra izany satria androany maraina ohatra tovolahy 20 taona nitondra bisikileta no ny faon'ny fiara tsy mataho-dalana iray ka maty tsy sadrano teony eo tety Soave Masoandro. Nitsoka ary natona zandary teny Ivato avy hatrany ilay nandona raha vao nitangorona ny olona ary tafiverina teo amin'ilay toerana ihany taoriny izay Iana Rabarsoa sy misy Razafinjatovo. Isaky ny tapabolana dia saika ahitana lozam-pifamoivoizana hatrany eny amin'ny lalam-baovao tsara sotra makeny Ivato iny hatramin'ny nampalalaka ny lalana. Fiara katikatitra iray avy any Ivato voalaza olana mafy no nandona olona nitondra bisikileta teny Soave Masoandro androany maraina tokony ho tamin'ny 4 ora sy sasany. Namony any avy hatrany ilay tovolahy 20 taona izay voalaza fa nirahina iantsena. Voalaza ho nitsoaka ilay fiara aina nantona ny zandary teny Ivato. Ireto farany no naniraka azy ireo iverina teny amin'ny toerana nisehony loza. Le 4 V8 iny avy any Ivato dia tany izy dia efa nandeha mafy be dia efa tany izy dia efa mifoaka anay tsy voadony izay fa le rivotra an'iny izany nifoaka anay dia ninjery izay dia ninjera moa zany zava nisy moto niaraka tamiko koa dia ninjera koa io moto io dia kanjo teto aloloha teto izany izy nandona ny olona io dia io maty sur place io le olona dia rehefa nandona izy dia miverina nakany Ivato indray. Andeha hividy paraky ny dadan'ity rehefa Samosanty izy vidy paraky. Misy olona tonga tany aminay dia hoe misy accident izy rehefa mampirikatra. Mampaiza ho dia amin'ny tatazan'ny lalam-baovao izy dia lasa eny andeha nakaty. Araka ny enoko an'ilay vaovao teo aloha izany dia ohatrany hoe nitsoaka le le nandona dia nanatana gendarme dia mety mibaboka tany izy izany nanao accident tary izay na ohatr'izany dia avy eo ireo miverina ireo mety teo anatiny teo angamindreo miverina.
manoloana ny lozan'ny fifamoivoizana mitranga matetika tahaka izao ny taraina ireo mponina teny Soavamasoandro ny tokony hijerena vahaolana akaiky ity lalana ity. Namboarina ho autoroute io lalam-baovao io ka tsy tokony sarety na moto na bisikileta andalo mihitsy raha araka ny fanazavan'ny lehibe ny fokotanin'ny Soavamasoandro. Mangataka amin'ny fitondram-panjakana izy ireo ny anaovana lalana manokana ho azy ireny. Efa napetraka mihitsy hoe manao antsy foana zay amin'le fitondram-panjakana hoe izy ity natokana ho an'le atao hoe autoroute. Tokony tsy hampiasa an'ity mihitsy zany ny olona mpitondra bisikileta na mpitondra sarety. Fa raha vao misy sarety na mibahana na misy zavatra mibahana mpitondra bisikileta eo aloha dia tsy maintsy voafoaka ny tomobile foana na koa izy mandeha afovoany loatra satria tomobile nefa mandeha mafy. Ny amin'ity 120 150 à l'heure zany izy mandeha. Dia mampalahelo le zavatra ohatran'izao fa tokony andraisan'ny fanjakana fepetra mihitsy hoe izy avy ny olona afaka tena hampiasa an'ity lalana ity. Rehefa natao autoroute le izy dia aleo ny tomobile tena autoroute manao le izy. Fa io zany dia rahantsika malaza samy mampiasa daholo ny rehetrarehetra nefa ny autoroute le izy dia mampalahelo ny tranga misy. Fa ankoatra ity tovolahy maty voadona ity, nisy moto anankiroa nifandona ihany koa tao aloha-keliny io hoy ny olona teny an-toerana ka tapaka ny tongotry ny iray tamin'ireo. Raha tany saina ho hiatrany izy ireo, ny lozan'ny mpifamoivoizana izay nitranga teny dia tsy lasaky ny roapolo nandritra izay nampalalaka ny lalam-baovao izay. Fa tany Mahajanga dia nitranganana fahampoiziana ara-tsakafo omaly tany amin'ny fokotany Tsararano ao anatin'ny komina Ambonivohitra Mahajanga. Vokany ankizy iray namony any ary 7 mbola tsaboana eny amin'ny CHU Androva amin'izao fotoana noho ny finanana sakafo efa simba izany. Arao fanadidina. Fianakaviana iray tany fokotany Tsararano ao anatin'ny komina Ambonivohitra Mahajanga no ninana hors d'œuvre efa simba andro vitsy zay. Nandosiny valiny 7 mianaka taorian'izay ka tsy navitany janona tao an-trano intsony fa teo ivelany namelarana tsia mba hatorian'izy ireo. Niezaka ny antso ny mpanentana ara-pahasalamana tao amin'ity fokotany ity ireo fokon'olona. Napakevitra aingany nitondra azy 7 mianaka tany Hôpitaly Androva ity farany mba hamonjenina izy ireo izay hita fa efa tena reraka avokoa. Zavatra hafa sy natafotoana nefa no nian'izy ireo teny. Teo tamin'ny antsasakadiny nahatongavanay teny Androva dia mbola samy mifampijerijery teo zany ny garda tao anatin'ny Hôpitaly Beny Androva. Dia zaho vatan-tenako zao mihitsy no niteny tao amin'ireo dokotera garda tao hoe moa aveo tsy mba manana ny fanafody sekoro mandra-pahatonga an'le vola zay eritreretinareo hoe hividianana an'le fanafody fa vonjy aina matoa reto olona reto ny batainay fokon'olona avy any no entina eto dia vonjy aina zay zavatra ilainay mba hoe ampahatsara an'le olona. Dia teo moa zany mbola nodikotina ny fianakavian'ny olona reto aza ho zay zany mbola laborosy fa ezanay atsona. Sasany moa tsy azo antso, sasany zany mba nazo antso fa tsy haiko zany amin'ny teo fotoana itenenako zao na efa tonga eo fianakavian'ireo sa mbola tsy tonga. Zay zany zavatra tena. Fa izy zany raha ohatra ka hoe raha ny fandininay anazy zany ohatra ny hoe zahay tena niatry maso tery Androva. Raha ohatra ka hoe nisy ny fandraisana ny tanana n'io zaza io tamin'ny voalohany nahatongavanay tarito dia tsy maty zany io zaza io. Nampalahelo ny vokany satria zaza iray nodimandry. Mbola tsaboana amin'ny CHU Androva kosa ny ambiny. Tonga namangy sy nankahery ary nanome fanampiana azy ireo ny ben'ny tanàna Mahajanga sy ny sobavimoaka voafidy tany an-toerana. Any Mahajanga hatrany dia lakana iray no tratra nitondra hazo palisandra maromaro antsokosoko omaly. Ny fianenjena tamin'ny vedety io lakana io ka tafatsoko ireo nitondra azy. Ilay lakana izay natrarana hazo misa 10 eo no sisa tratra tamin'izany. Raha ny vaovao trany dia niainga avy tany amin'ny faritry melaka ireo hazo ireo tamin'ny alalana Sambokely na botry vao izao niraisy ny mpitondra lakana izao. Saika matsina ny Mahajanga ireto hazo sarobidy ireto. Mitondra fanampanazavana makasika izany no tompona ndraiky paritra ho an'ny tontolo iainana any amin'ny faritry Boeny. Ireo hazo ireo moa zany ampoly teo nisany traverse ireo ary raha ny fanadihadihana natao dia avy any amin'ny faritry melaka iny no loharan'ilay izy satria raha isika manodidina ny Mahajanga dia tsy manana an'ireny palisandra reny raha ohatra ka amin'ny faritra Morotsiraka zany. Ary izy io raha ny fanadihadihana natao ihany koa
dia tsy possible mihitsy hoe le lakana no mitondra azy avy any amin'le faritra ny aviny reo azy ireo zany raha ny fandiniana aloha zany hoe entina matsina ny tanànany Mahajanga ary le fanontaniana hoe saika hoe firy nisan'ny olona voaroaroy araky ny fanambara teo mitsoaka reo satria ny fanenjehana izy ireo dia niafina teny anaty kinga dia mitsoaka le olona tompony lakana zany fa lakana sy nompon'ny kakazo no tratrany teo dia iny zany no nandrasana teo mandrapiakatry ny rano na ahafahana mitondra ny faritry maro ala iny any anaty kinga. Tapitra tamin'iny fanadihadiana iny koa ny fiarantsika androany tato anatin'ny LEJT ifanomezana fotoana aminareo raha mpitsondray anomboka amin'ny 7 ariva ary anasanareo anaraka hatramin'ny farany sy anjoy ireo fandaharana sy oronan-tsary atolotra nareo eto amin'ny Drumine metraka mandram-pianao amin'ny raha mpitsondray ary zay tompoko lahy sy tompoko vavy. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Luxor, le plaisir du confort.